Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Ankafalinina indray no anorana anao vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny alahady lazainy ka hatramin'ny talata ho avy izao. Mahakasika izay toetry ny andro izay aloha dia tsara manamarika fa hisongadina ny andro maina amin'ny ankapobeny amin'ny faritra maro manerana ny Nosy, amin'iny atsimo atsinanana sy aty amin'ny manodidina morontsiraka afovoany andrefana iny no mety misy tandrifin-drahona ao anatin'izay 3 andro ho avy izay, fa ny maripana kosa dia hisongadina amin'ny ankapobeny indrindra fa aty amin'ny afovoantany. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy tandrifin-drahona kely tavela aloha aty amin'ny morontsiraka Analalava sy Nosy Be manodidina ny Nosy Be iny. Ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha toa ka somary mandrandrahona ny ampahatelony avaratry ny Nosy. Tolakandro kosa indray dia misy orana tandrifin-drahona aty amin'ny atsimo atsinanana mahazo an'ny aty amin'ny Taolagnaro aty. Torak'izany ihany koa dia mbola misy tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny Sofia sy Diana aty. Ny ankoatr'izay, hifandimby ny rahona sy ny masoandro, mandrandrahona ny aty amin'ny faritra afovoany andrefana aty ary mety hisy tandrifin-drahona ho an'ny alina. Tombatombana ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso dia manodidina ny 30 ka hatramin'ny 31 eo mafana indrindra aty amin'ny afovoantany. 33 morontsiraka atsinanana, mihoatra ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia any amin'iny faritra Sofia sy Betsiboka ary Melaky eny amin'ny 30 degré Celsius. Mety ho tafakatra hatramin'ny 39 izany any amin'ny atitan'ny faritra Androy. Ho an'ny alatsinainy kosa indray dia mbola maina amin'ny ankapobeny aloha ny faritra maro manerana ny Nosy. Misy tandrifin-drahona miserana hatrany aloha ny maraina aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro aty. Ny tolakandro kosa dia misy tandrifin-drahona any morontsiraky ny faritra Melaky sy Menabe ary dia misy orana malefaka aty amin'ny Ambatosoa, Analanjirofo sy Antalaha aty. Misy tandrifin-drahona ny alina aty amin'ny manodidina ny Ambilobe sy Nosy Be aty. Ny ankoatr'izay fa dia ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny alatsinainy dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 32 mafana indrindra ho an'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana 33 ka hatramin'ny 34, manodidina ny 36 ka hatramin'ny 37 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny andrefana sy ny avaratra andrefana no mafana indrindra an'ny alatsinainy izay. Amaranantsika ny toetry ny andro ho an'ny talata dia misy tandrifin-drahona ny tapany avaratry Menabe mahazo ny faritra Melaky iny ary dia mahazo hatrany aty amorontsiraky Diana sy Sofia. Ahitana orana ihany koa ny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo sy Ambatosoa iny ka hatraty amin'ny Toamasina aty ny takariva. Ny ankoatr'izay dia fandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana ho an'ny talata dia mbola mafana hatrany 27 ka hatramin'ny 30, mafana indrindra ho an'ny afovoantany, 26 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana ary dia manodidina ny 37 ka hatramin'ny 39 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy Morondava no mafana indrindra. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.